Zay bolla kitra izay any fa ho an'ny sokajy vavy dia nanomboka ny alatsinainy teo ka hifarana ny 8 Mei ny fidinana fahatelo amin'ny fiadinan'ny tompon-daka nasionaly ho an'izay bolla kitra vehivavy izay sokajy division elite. Atao anatin'izay herinandro ny fananana izay dia mifanenjika anisa tokoa ireo ekipa 8 mifaninana ao anatin'izany sokajy divisionna elita izany eny Carillon eny. Raha ohary ao anatin'ity fanadihadiana ity ny famitinana ny lalaonseho nandritra izany herinandro voalohany izany. Rehefa nanomboka ny alatsinainy 6 Mei lasa teo dia mitoetrany ny Carillon ny fiodinana fahatelo ny fiodinan'ny tompon-daka nasionaly taranja baolina kitra sokajy vehivavy division elite. Tao anatin'ny herinandro ny fananana dia nifanenjika anisa ireo ekipa mitana ny laharana 3 vonjimaika dia ny asesabinamina analamanga asikamy mahitasy ary ny asaoty analamanga. Mariana fa ny ekipa manana tambatra isabetsaka indrindra tao anatin'ny fiodinana 3 no vositra tompon-daka atao mpilalaovana 8:30 tsy ivina tokoa mantsy fa fanoizana fifaninana ny tompilalaovana 8:30 tsy vita ity fanatanterahana ny fiodinana fahatelo ataony Carillon ity. Na izany aza dia mbola miezaka mafy ireo ekipa 5 anenjika ireo 3 voalohany. Etsikilan'izay dia samy manao ezaka manokana sy mampiseho ny fahaiza-manaony avokoa ny mpilalao tsirairay mba hoentina mandresy lahatra ny teknisianna eo anivon'ny federasiona. Misy tokoa matsy ny fitiliana ireo mpilalao mendrika andrafitra ny ekipa pirenenana malagasy hiatrika ny COSAFA Cup 5:30 sokajy vehivavy amin'ity fiodinana fahatelo ity. Anana ny toerana arak'izany ny andro 5 sy 6 ary 7 ataony talata sy alakamisy ary ny sabotsy ho avy zao ho an'ireo mbola ao anaty hazakazaka hibatany anaram-boninahitra. Ah.